Atolotry ny XL Radio sy ny Tabatra Group ho anao mandritra ity herinandro ity ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Nankaiza ny ganan'i Lesilofo? Nosoratan'ny Tiajindreo. Ireo hanome aina ny tantara. Michel Raitratop no Rapproche. Aina Fitia no Finn. Sedra Nambinina no Lesilofo. I Antsa no Pelagie. Ary Jackie no Racista. I Nandra Feo. Antso Micaiah. I Nana Tontosa. Heritsoa. Anio no andro voalohany. Ah, lesy lofo ah. Ahoana izay ry dadatoa? Hono hoa lesy. Aie. Efa lasa ve ny nenitoa lahy teo e? Ohatry. Eh, tena efa lasa mihitsy izy ry dadatoa. Fa misy inona no taitaitra be ohatr'izany nareo e? Tsy taitaitra lahy zany ah lesy ah. Hitako. Fa, fa zao ah. Ho avy hanasa lamba eo ihany nga lesy Pelagie androany sa ahoana? Ah, fa inona moa androany? Ay, tokoa moa larobia. Ie, ho avy eo izy ka. Zany ve lesy? Ah, aleo aloha le ty raha miandry gana fa nimba ze reto raha izany ko. Ah, fa hono ary dadatoa? Ahoana lesy a? Be fanontaniana koa le ty. Aka, nga nareo androany tsy tsy andeha hividy ah, inona moa ty? Inona lesy a? Ah, ody kankana mantsy e. Le ho an'ny omby e, ho sin'ny kisoa. Ah, ah, fa nga moa lesy tsika niresaka an'izany? Fa tsy hoe nenitoa lahy nitondra azy avy any an-tsena? Ah, oay ty. Kay tokoa moa nenitoa no nitondra azy e. Kay moa izy lasa any an-tsenako. Maty indray ny kajin'ny bandy androany. Eh, dia inona izany no atao? Eh, nefa izaho saika hikaoty amin'ny Pelagie. Tena nahirana raha fantatr'i dadatoa. Ary toa mivandravandra fotsiny letsy a! Ohatrin'ireny olona nanitsaka vainafo ireny ialako. Fa misy inona? Ah, anka. Ah, fa i dadatoa izany tsy mba mandeha miaraka amin'ny neniko mba mankany an-tsena? Chut! Aza mba mampime ry lesilofo a! Iza lesy ny hikarakara ny fiompiana eto an-tanàna raha handeha ho any koa? Za ry dadatoa. Zany a. Hanao inona fotsiny ato an-trano ato ary za hozy nareo ko. Hum. Maninona koa ary le ty no raha mba miteny meloa e? Mba tenenina amin'ny maraina rehefa ohatran'izany. Aiza intsony ny hanenjehako an'i Joséphine efa lasa lavitra be. Tsy efa any an-tsena izy izay? Ary aleo ity irahana fa mitady raharaha. Mandeha bisikileta ry dadatoa. Aleo rangahy ty alefa fa hanimba filinina fotsiny eto. Chut! Tsy tonga any intsony aho lesy a! Chut! Efa lasa lavitra be izy. Fa zao, Ndany elah miandry gana fa alao ataoko ny eto an-tanàna eto e! Ndehana haingana dia mitondrà sakafo. Reraka eo lah manko tsy raha hivezivezy isaky ny mihetsika eo. Ety e! Tena maty indray ny gramako. Eh, eny ary dadatoa, lasa ary aho e! Hay mora fetsena ty lesilofo ty. Zay lesy ry lesilofo kely a! De ty misy gala mba ataon'ny lasigara e! Aza miteniteny amin'ny rafotsy fa matiny a! Ah, misaotra ry dadatoa. De inona moa zany le tsy tenitenenina? Le vola ataon'ny lasigarako! Le ty koa tsy. Hay ve! Lasa ary aho aloha fa efa iny koa Pelagie hanasa lamba ko. Akory aby nareo e! Salama e! Akory! Eny am-patsakana mihaona ry Pelagie a! Azafady tompoko. Ie. Ah, efa vonona daholo ve le lamba ho sasaiko? Oh, ry Belazia, fa inona indray ary ty tompoko tompoko ty e? Moa ve tsy rariny raha ataoko hoe tompoko ianao e? Aa kosa e! Mba hanajako anao koa anie izany e! Nefa moa rehefa. Tena tsy tiako ka! Tena tsy mety amiko. Tsy any an-danitra ve ny tomponareo mpivavaka tony e? Ka ataoko hoe iza ny ray ary e, rehefa tsy tianao izay? Raha ny tiako izao dia hoe Justin, sady mba mitovy amin'ilay mpanakanto vahiny iny e! Iza tsara? Tsy hafahafa be ve e? Tsy hafahafa izany e! Sady mpanakanto vahiny iza koa izany? I Justin Ba- Babera moa ohatrohatr'izay ilay izy fa tsy tadidiko, raha tsy diso aho dia izay mihitsy ka! Aa, tsy fantatro izany ka! Sady sarotra be ny miteny azy. Aleo ataoko hoe dadatoa fa izay no fataon'i Rasolofo e. Dray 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 dray. Vao maika tsy kle. Tena tsy mety. Za kosa ve ry Pelagie mba bandy ohatran'izao ihany dia ho dadatoa sahady a! Tena tsy mety hajaina koa ve izany ity rangahy ity? Ka zavatra sarotra be no tianao hiantsoana anao ko. Mhm. Sady avelao za handeha hanasa lamba fa ho taraiky eto ka ho bedin'i madama eto. Ngahy izy ao e! Madama tsy ao izany. Sady ngahy ianao tsy eto an-tanàna no hanasa lamba? Aa, eny am-patsakana ka! Sady mba akaiky no tsy misotona rano. Eh! Tena diso kajy indray ialahy Razista. Hanaraka azy any izao aho, hitan'ilay solofo miandry ganona. Hijanona eto aho, lany ny trano sy ny biby fiompy eto. Fa angaha tsy mety raha eny no manasa lamba ry dadatoa a? Aa! Ohatry ny hoe tsy mety fa bedin'ny président fokontany e! Fa maninona raha eto no sasana dia za no misintona ny rano e? Mbola tsy naheno an'izany indray aho ka. Inona no tsy henonao? Le hoe bedin'ny président fokontany. Fa tsy hanahirana be ve izany hampisotana rano ny patron be izany e? Ah, tsy maninona izany ka! Tena tsy maninona mihitsy. Sady mba mana-namana koa aho amin'izay ko. Aa, aleo aho eny amoron-drano fa sao dia hanahirana. Ilaozako loha ianao ry dada. Justine hoe? Justine a! Lasa fa ho tratra hariva eto ny farany, sady mbola hipasoka koa. Eny ary e! Reo le lamba, reo daholo izy rehetra. Tsy maintsy mitady fika hafa indray ialahy amin'ny manaraka ry Justine a! Atao samy valala main'andro e! Tsy maintsy tratra iny e! Lasa indray ve ry lesolofo a? Sady izay miaraka amin'ity ganagana indray ialahy ko. Nga hita ry dada prosy fa tsy maintsy e. Tsy maintsy andrasana hono reto fa raha vao tsy mahita rano dia tsy mety manatody ko. Zany ve? Hum. Ko maninona ary zany raha tonga dia anaovana rano eo an-tokotany eo fotsiny e? Sa mety hoe le mba mivoaboaka kely miandry azy any mihitsy ny mety amin'lah ve sa hoe ahoana? Eny e! Ao an-tanàna koa nge ry dada prosy be asa be e! Raha vao mijanona ao tena sy mahasosotra e! Ny kisoa, ny omby, ny raharaha rehetra eh! Tsy azo avela fa dia anah daholo izany rehetra izany. Fa angaha Razista zany dia tsy mba manao mihitsy e? I dadatoa ve? Ie. Ee. Rehefa izy izay no manao dia mba manao ihany. Fa rehefa tsy hanao izy dia ny matory ny ataony. Rehefa mba eo ny mitofinina no mba manao raharaha ihany izy. Dia nga moa izany finina tsy ao lava e? Sa hoe misy fotoana tsy ao fotsiny? Matetika izy no mandeha mitondra vokatra eny an-tsena eny, na mivarotra anana koa. Hmm. Mahavokatra anana maromaro ihany izay mianaka. Zany ve lesy? Ie. Fa tsara kosa aloha zany e. Ary hono a? Ahoana izay ry dada Prosy a? Mba omen'ny filina ihany ve lah amin'ireny vokatra miakatra maro be ireny e? Sa dia hoe ho azy irery ihany ny vola? Adraizy, mahazo aho ka! Hividianany nenitoa akanjo, pataloha, hay! Mba hividianany ihany aho rehefa mba mampiaka-bokatra izay. Izany ve lesy dia ho ampy ah! Tokony mba hoe zarahina mitovy foana ny volako elah anie miasa be no izy e. Tia tena be ry zareo raha izany a. Zany ve ry dadaprosy? Tena zany mihitsy. Dia inona zany no tokony hataoko? Ee, mba alefaso lavitra lesy ny saina, mila miady elah e. Teneno fotsiny zareo hoe tsy ampy hoe raha pataloha sy akanjo fotsiny fa tokony mba ampiana finday. Fanday? Ay, ny fanday koa vidiana. Zany koa ve lesy dia tsy azon'ny lahy? Telefonina letsy zany ah! Ay, atao inona finday zany e? Aha, mba anareo tanora tony koa anie tena mila an'izany mihitsy mba hanaovanaovana an'ireny karazana inona moa izy teo? Ah, tena marina izany ry dadabrosy e. Ah, tena hiady ah. Tsy maintsy azoko izay. Ah, finday moa? Zay, finday na telefona. Oh, nankaiza ny ganako teo? Nankaiza tokoa izy teo? Ary toa tena tsy eo intsony anie. Fa lasa aiza ary e? O ry lesolofo a! Ahoana ry dadapaosy e? Efa ho adiny indray anie tsika sy elah no niresaka teto e! Marina raha tsy efa lasan'ny tompony izany? Loza marina! Maty ny dadatoa amin'izany e! Ilozako aloha ianao ka! Lasa aho! Zay ary lesy a! Natolotry ny Excel Radio anao teo ary ilay tantara mitondra lohateny hoe. Nankaiza ny ganan'i Lesilofo? Nosoratan'i. Kiajindreo. Ireo nanome aina ny tantara. Michel Raitra Top no Rapproche. Aina Fitia no Finn. Sedra Nambinina no Lesilofo. I Antsa no Pelagie. Ary Zakia no Razista. I Nandra Feo. Antso Mikaia. I Nana Tontosa. Herintsoa. Mbola hitohy.